Tantarakomada. Zokiko foana. Nosoratany ny Ako Eseji. Hovelomin'i Ony Mihajanirina. Lalaina. Onjarivo. Ary Niravo. Miaraka amin'i Mifaly. Sinez. Ary Le Maitre. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva nanatontosa. Hay ve taitra ndry e! Efa nahazo aina? Ie. Ary aiza ny zazakely? Dia iza ianao? Mbola any amin'ny dokotera any ny zazakely ka. Za akia ny Noro a. Ny zanako vavy no nitondra an-dry taty amin'ny hopitaly. Hitany tsirara teny an-dalana hono ndry dia nentiny taty e. Dia arahabaina tokoa kay fa nahazo vavy kely ange ndry e. Izany ve? Ie. Tena misaotra anareo aho. Raha tsy teo nareo dia maty tany izay mianaka. Efa nahatsiaro tena ihany ndry ka mzao e, andraso aloha ampandrenesina amin'izay ny havanareo. Aiza ny laharan'ny finday ohatra? Mba miangatra ianao madama a! Tsy manana fianakaviana izany intsony aho. Ah! Efa maty ny ray aman-dreniko. Tsy misy havana intsony aho. Mampalahelo izany. Ary aiza ny vadinao? Eh, tsy misy koa e. Fa ahoana koa izany? Eny e, aleo ary fa ho tantaraiko anao ny momba ahy e. Hianto no anarako. Roa vavy izay ny iray tam-po dia avy any ambanivohitra Arivonimamo any izay. Hay! Vao maty tamin'ny herintaona ny ray aman-dreniko. Tsy azoko. Dia aiza ireo ny zokinao mantsy e? Eny e. Andraso aloha. 15 taona aho tamin'izay. Nisy tovolahy izay nandalo matetika teny aminay. Mbola nianatra tamin'izany. Nifankafantatra ela teny izahay dia raiki-pitia taminy aho na mbola hoe atao hoe mbola kely aza e. Izany e! Dia niaraka izay. Taty aoriana anefa dia notereny hatory tany aminy aho. Dia tsy nety aho dia kanjo naolany. Andry. Ary tamin'izany indrindra no nahabevohoka ahy. Vao fantatr'i Dada sy Neny izany dia maty tamiko Neny satria efa nisy aretim-po izy. Dada moa narary mafy ary tsy ela koa dia nandao anay. Andry. Ny loza dia hay ilay olona nahabevohoka ahy io efa niaraka tamin'ny zokiko ihany koa. Izany? Vao maty Dada sy Neny dia noroahan'ny zokiko aho fa izaho hono no namono azy ireo. Dia izao izaho niakatra aty izao. Andry. Mampalahelo izany tantaran-dry izany ry Anto. Aza matahotra e! Aza matahotra i Anto fa eto izahay hanampy an-dry a! Telo taona taty aoriana. Ody e! Oay! I Ando marina? Manahoana ndry? Avia aty amin'i Bebe fy a! Eh! Manahoana daholo nareo aty? Salama ka! Mandeha tsara ve ny asan-dry ao e? Ela mantsy izay tsy tafandalo fa sahirana keliko. Eny e! Mandehandeha eo ihany. Ary aiza i Nina? Mbola any am-piasana any. Efa hirava izy izay ka. Oay! Hay ve ato nareo mianaka e! Manahoana nareo? Salama akia. Zahay vao eo no nanontany hoe aiza ndry ko? Zany? Oay! Joyeux anniversaire aloha ny zanak'i Taty e! Avia aty! Oay akia! Ary tadidin-dry tsara kay a! Za ve nitondra anareo tany amin'ny hopitaly dia ho adinoko e! Tadidiko tsara! Hay tokoa moa! Telo taona androany no mba azo lazaina fa niposahan'ny masoandroko. Misaotra anareo. Io indray hianto fa alahelo a! Hum! Aleo any izany ka! Manahoana ny coiffure ao hatramin'izay telo volana nisokafany izay? Mba efa be client? Hum! Azo lazaina hoe efa betsaka ka! Na ny zaitra koa aza mila tsy ho araka indraindray. Tena faly loatra letsy ry Tify e! Eny fa na dia hoe tsy ampy aza ny ankohonantsika e! Sambatra aho manana an'i Laorearehako e! Hum! I Tsito ve moa. Eo indray i Dada e! Aza malailo amin'izany ry e! Mody eo foana izy rehefa hanary ny fiainana any. Eny e! Nefa malahelo ihany aho mandinika azy hoe. Mba lahimatoa nefa dia tsy hay hoe aiza izao. Any dia tsy hita. Ny fiara any, ny vola koa lasany any. Ka zay le hoe zanak'adala ry dada a! Hum. Fa hono hoa e? Rahoviana moa izany lahy no miverina any an-dafy ndraika? Hum. Dada koa izany dia mba lalina ko. Ko izany ko. Ny fahatongavako teto aza vao tsy nisy enin'ora akory. Eny e. Mbola miandry antso aho fa ny stage moa efa vita ka. Hum. Mety afaka herintaona mihitsy angambany raha hoe araka ny filazan'ilay lehibe anay. Fa hiasa ao amin'ny orinasantsika hanampy an'i Dada aloha raha ohatra ka. Hay ve? Mety koa nge letsy izany e. Dia ahoana hono izany izay mba ho vinantoko ka? Avy any an-dafy sa? Dada koa rangahy dia tena mampiomehy mihitsy e. Fa ahoana e? Za aloha tsy tia an'ireny vazaha ireny e. Fa mety gasy aloha e. Fa vao ho tadiavina aza ko. Ahay ve ianao ato e? Heverinao fa ho aiza ary aho? Asako, fa zao ry Anja, tsika ange zao lany vola e. Ie, dia maninona? Zany ve dia tsy mahataitra anao e? Aleo amidy any rangahy io tranonao io avadika chiffre. Ory Tsito a! Ahoana e? Dia hipetraka aiza tsika avy eo? Manofa amin'ilay trano tsotsotry reniko. Io nge raha amidy ka vola be e! Aa aa! Tsy mety izany! Izay indray ianao. Io ange mba lovako e! Io indray ilay be sentiment be rangahy, tsy hitako mihitsy nge izay olana amin'izany e! Za aza mivarotra an'izay mba anjarako taty tsy nisy olana ko nenao vao amidy de hoe. Eny ary ko! Ianao ihany io. Zay nge ho any tsy afozako an'ity malalako ty e! Zany an! Eny oa! Fa hono ary Tsito, Tsiky ty efa mataona ny vady, maninona raha atao amin'izay ny raharaha e? Aa inona ary ty e! Ho avy eo foana izany fa aza maika ry Neny a! Tsy aleo ve aloha amin'izao e! Zao tsika sady afaka mirôzirôzy no manala azy tsara mihitsy a! Aha! Fa na izany aza e! Ny taona mandroso ihany. Hum aza maka lagy be amin'izany hoa. Hum, falifaly ery nge niny izany e! Oay, hay ve Neny efa ato e? Hum, fa inona hoa no mahafaly e? Hitan'i Neny? Hum, misy mpiara-miasa vaovao izay hoa ao, mahafinaritra ange izany e! Mpiara-miasa vaovao? Ny zanak'ilay tale ao am-piasana hoa e! Tonga avy any an-dafy izy. Hay! Tefy no anarany dia miasa manampy ny dadany ao izy. Dia izay no mahafaly? Ka tsara ange izany tovolahy izany ry Neny e! Sady tsara fanahy no sariaka. Dia lasa tia azy ndry? Ntso! Neny koa izany! Efa vita angaha aloha ny sakafo e? Ee, efa vita ka. Ka ndao ary hisakafo. Za io rahampitso handalo eny amin'ny fy kely angamba. Za koa aza akia tia malahelo azy mianaka sahadiko. Efa mba niresaka ve nareo roa amin'ilay karany? Le karatriando ve? Ie. E, efa vita hono ka, tamin'ny herinandro. Hay kosa. Manahoana Tefy? Oay, Nina marina. Salama akia. Andeha hanao volo aho io, ndao mba hiaraka. Mety ho vetivety ve anefa? Andao re fa vetivety a! Tefy koa izany. Ka za anefa zao saika hoe haka ny fiarako any amin'ny garazy. Andao fa rehefa avy eo miaraka maka an'izany e! Andao arako. Fa lavitra ve aloha ilay coiffure andehanana e? Sao dia tokony handeha taxi mantsy? Aa efa io aloha io ka! Oay! Nina, manahoana akia ndry a? Hay misy namana. Manahoana e? Salama akia. Salama e. Ao akia mba sintomy ny voloko a. Humm, anao metimety a. Fa iza aloha no izy e? Oadray, adinoko tokoa. Izy akia no Tefy a, namako. Dia izy no hiantso zokiko. Humm, faly mahafantatra akia. Zokiny hono nefa toa mbola tanora be. Toraka izany koa. Faly mahafantatra. Tantarakomana. Andraso vetivety aloha ki Nina fa hijery anjanako ah. Fa aiza tokoa fy e? Milalao ao ambadika ao fa andraso aloha alaiko ah. Fa ahoana ary Nina? Firy izany nareo no ray tampo e? Za ihany ny zanak'i Neny ka. Ndry. Fa tsy vao eo ve ndry no niteny fa zokin-dry Ando e? Tsy zokiko izy ka. Ary mbola zandriko koa aza raha ny taona no jerena. Vao 18 taona izy izao. Humm, tena tsy azoko izany ka. Hozy ndry hoe zokin-dry izy. Avy eo indray tsy zoky indray fa zany fa ahoana marina e? Eny e, aleo fa hazavaiko. Vehivavy mba mipetraka tao aminay izy ry Tefy a. Efa niteraka izy dia izay no mahatonga ahy miteny hoe zokiko. Fa raha ny taona dia zandriko izy satria efa 22 taona aho, moa izy 18 taona. Hay ve, izay vao azoko. Hum, dia aiza ny vadiny? Hum, tsy manambady izy ka. Vao 15 taona aza anie izy niteraka an'i Fy iny e. Dry. Dia aiza ny rain-janany ry Nina? Inona koa ary no mahaliana an'i Tefy amin'izany e? Tsy haiko ka! Za tsy nanontany fa izy sy neny no tena mpiresaka. Humm, mampalahelo izy izany e! Ie, mampalahelo. Za ange nitondra azy ho eny amin'ny hopitaly tamin'izy ho teraka e! Za anie no nitondra azy teny amin'ny hopitaly tamin'izy teraka e! Izay no nifankahalalanay voalohany sy ny nahatonga anay hoe hanampy anazy. Izao moa izy efa mahay asa dia efa mitokantrano. Any amin'ilay hoe ando foana ny saiko. Dia aiza izany ny havany no hoe ry Nina no manampy azy e? Sa karazan'ireny olona maditra ireny izy dia voaroaka fa bevoka? Hum, mety ho izany nefa fa tsy haiko aloha e. Nina koa moa tsy nanazava tsara. Fa manja kosa aloha izy e! Tsy mampino. Rariny ange izany e! Vao 18 taona izany izy ko! Fa mitady ho tia azy sahady aho izany nefa humm! Aleo aloha hanadihady tsara sao hiatsampy amin'ny hazo tsy fantatra ko! Dry, fa inona ity mahavariana an'lah ry Rivo a? Sa malahelo ny any an-dafy sady? I Dada marina a! Mba lasa saina kely fotsiny aho ka! Hum, ka lasa saina amin'inona hono ka? Ny fiainana re ry Dada! Hay ve e! Ka zao letsy e! Andeha hivoaka any aho io ka raha ohatra hoe misy olona manatitra zavatra io dia mba raiso e! Oay! Fa ahoana? Za anefa io saika andeha hivoaka koa ko! Aa! Aleo Ralisy no hafarana ry Dada sa. Hay ve e! Aleo ary fa izy no hafarako e! Elah koa mba mila mivoaboaka kely ko! Aman-taonany tsy teto ve moa? Ka zay mihitsy e! Mba te hijerijery tanàna ko! Aa! Fa aza miandry hariva be letsy ry Rivo a! Dada ko! Za angaha ry Dada zazakely intsony e! Asako! Ao fa tonga aloha aho e! Tefy! Oay! Nina marina! Ary ny Ravalo ange nareo izany e! Ie, fa naninona no tsy tany am-piasana? Za ange ka mpanampinampy an'i dadanay fotsiny e! Dia tsy makamo matetika. Fa tsy aleo ve tsy eto no miresaka e! Be olona mandalo eto dia tsy tiako ka! Sao dia hitan'i anona ve? Ndry koa ah, mahasosotra re eto e! Lalana tsinona ko! Mba eto akay? Eto no tsy hitany ve? Tsy hitan'iza fa tsy azoko e! Ny olon-tianao ko! Hum, ny olon-tindry no atahorana ko! Za aloha tsy manana hatreto e! Efa roa volana izany nisaraka taminy. An? Fa naninona no nisaraka? Maditra be izy. Ary iza hoa ny olon-tian'i Tefy e? Tsy misy ka. Efa nisaraka izay. Olona tany an-dafy tany izany. Vazaha izany? Ehe. Vazaha. I Annie no anarany e. Fa inona no nampisaraka anareo? Ka tsy anjara re ry Nina a. Za koa moa ny tena marina tsy dia vonona ny haka vady azy e. Enao kosa ratsy saina Fa nga ny fitiavana misy an'izany e. Rehefa tsy tiana dia sarahana. Hum, laingako akia izany e. Nisy olana teo aminay dia tafasaraka. Moa hum, tsy dia tiako koa raha hoe izy no vadiko. Gasy ohatr'ahy ihany no tiako. Ary hono hoa akia, iza ilay tovolahy niaraka tamin-dry Ankeo iny? Iny ry Neny le hoe Tify a! Le nolazaiko an'i Neny e! Hitako moa ndry nifalifaly ery raha vao tonga izy ko! Kay tovolahy bikàna be ohatr'ireny sady tsara tarehy! Neny koa! Fa hono aloha e! Fa efa miaraka angaha nareo? Miaraka ve izay tsy efa nolazaiko an'i Neny e! Asako! Mbola mpinamana fotsiny aloha izay hatreto. Izy haiko fa tia ahy. Izany e! Izy mantsy efa nilaza fa gasy hono no alainy vady. Izany ve? Eny e, raha ny tiako aloha dia iny no vadin-dry e! Fa tsy olona tsy misy fotony ohatran'ilay taloha ry. Eny re ry Neny a! Fa oviana aloha aho izay Neny no mba nandalo tany amin'ny Ando e? Tena tokony handalo any mihitsy akia za zao ko! Sady hilaza azy amin'ilay fetim-pianakaviana. Efa akaiky mantsy ilay izy. Izy efa havana ko. Izay mihitsy no tiako hanontaniana hoe efa nolazain'i Neny angaha izy? Ao re tsy fa mandalo any aho rahampitso a! Sa ndry no hilaza aminy? Aa, aleo Neny ihany ka! Sady za miasa be rahampitso. Hay! Dia mamo indray ianao ry Tsito a! Tsika anie ka tsy misy vola intsony raha vao milibaliba eo ianao e! Zay indray i Anja sy mimenomenona. Tsy mamo zany aho a, tsy mamo aho. Sady ny baly tsy maintsy mivoaka manala azy. Aiza koa aman-taona ny tatitry mba misy hoe zazakely mba mitomany. Zazakely? Eny e, zazakely e. Tsy ianao ihany nilaza fa manararaotra fahatanorana aloha. Nefa na izany aza tafahoatra loatra a! Tsy ilaiko ireo mimenomenona eo e! Za mila zaza zao mila zaza! Zaza? Ny hitondra any amin'ny ray aman-dreninao aza tsy ataonao ko! Hainao tsara izany tokantrano tsy voatsodranon'ny ray aman-dreny izany? Dia hainao tsara koa izany tokantrano eo ambonin'ny alahelon'olona izany an! Hainao izany? Si! Aoka izay e! Tsisy hoe ok izay, za mila zaza. Sotroy ihany ny toaka e! Ianao tsy azo anarina. Aza mifampiteniteny rangaha fa tsy reveko ô! Mamelako fotsiny tsy. Ody ô! Oay! Tefy moa? Ohatray! Ary adinonao sahady an! Eh, Tefy! Manahoana aloha ianao e? Salama tsara. Dia hanao inona aty hono ianao e? An? Hanao volo ve? Mba hamangivangy an'i Ando re e! Hay, misaotra namangy izany e! Fa hono aho e! Ary aiza hoa ilay zanakao? Efy moa? Milalao any amin'ny ankizy any izy. Azafady aloha raha hoe somary be fanontaniana aho e! Fa hono hoa, aiza ny dadan'izy iny e? Any e! Ray mpandositra adidy. Tsy azoko. Ary aiza daholo ny fianakavianao? Hay efa fantatrao fa tsinotsinoko ry Nina? Eh, efa nolazainy fa ny tantaranao no tsy nolazainy fa tsy fantany hono e! Hay ve e! Hum, izy tokoa aloha tsy mahafantatra e! Fa ny reniny mahalala. Hum. Fa inona hoa no mahatonga an'i Tefy hanadihady an'izany e? Ah, hum, tsy izany fa mba tiako ho fantatra e. Nefa tsy haiko na mety na tsy mety e. Eny e, ao fa ho tantaraiko ary e. Hum, hay tonga elah. Eh, za nge hoa tsy miandry hariva izany e. Fa hono aho letsy ry Tefy e. Hum. Miaraka angaha elah sy Nina ka? Hum, namako fotsiny izy fa ahoana? Hum, naheno mantsy aho hoe miaraka nareo ko. Ny mpiasa ao no milaza an'izany. Fa aleoko aloha tsorina e. Tsy tiako elah miaraka amin'iny. Ohatry ny jefijefy loatra letsy e. Hum. Aza matahotra dada fa tsy miaraka izay e. Hum. Tsy ohatr'azy mihitsy koa ny olona nofinofisiko ho vady izany. Efa misy ange any e! Zany ve letsy? Eh! Hum, aleo aloha andro kely fa reraka aho e! Ilaozako aloha dada! Eny ary letsy a, ndao ary! Raha toa moa ka manaiky ny fitiavako i Andry dia izy no alaiko ho vady e! Nefa ve ho tian'i dada izy? Za koa ohatran'ny adalako. I Andro aza mbola tsy nilazako ny tato am-poko akory. Eny e! Ho lazaiko azy izay. Efa mazava amiko ihany koa ny tantarany. Ah, tsy izany ry Anto fa vao nahita anao aho dia hum, ahoana re? Tia anao sady babonao ah. Tefy ah! Aa, aleontsika amin'izao ka. Nareo sy Nina angaha moa tsy miaraka ka? Humm, mpinamana fotsiny izay ka. Fa aza raisina hoe manararaotra ny ando a. Ka. Raha manaiky ahy ianao dia vonona ny hitia sy hanaja anao ary vonona koa ny hikarakara sy handray an'ny fihoton'ny zanako. Dia hampakatra anao ho ravaky ny tokantranoko ihany koa. O ry Tefy a! Ianao ve olona ohatran'izao, manana ny hajanao nefa olona voadonan'ny fiainana no ndeha ho tiavina? Humm, tsy misy iraharaiko an'izany ry Ando a! Ianao tiako fotsiny dia ampy ahy. Eh, Ando a, tena marina ange izany e! Tena tia anao aho. Hum. Ny ahy ry Tefy no tao an-tsaiko a. Rehefa mba miposaka kely ny masoandronay sy Fy dia hoe tsy hitia olona hafa intsony aho fa natokako azy ny androm-piainako a. Eny e. Fa tsy manery anao fa diniho tsara ihany aloha ry Ando a. Ramose? Oay, Nina, fa misy inona? Tsy izany fa saika hanontany aho hoe fa maninona kay Tefy no tsy miasa mihitsy? Ah, efa lasa any an-dafy izy ka. Aa! Vazivazy izany re e. Any hatrany izy fa misy ilànao azy angaha? Tena manaitra ianao ka! Tsy izany fa gaga aho tsy nahita azy mihitsy. Malahelo azy aho. Nga moa tsy any aminao ny laharan-telefaoniny ka? Ka iny izao no tsy atiako. Ndraso e, ao fa omeko anao avy eo. Fa ataovy aloha ny asa ary e! Eny tompoko. Tena tian'i Tefy le Nina marina. Hum. Fa tsy tiako mihitsy kosa aloha e. Nefa moa atahoana ny hanakana raha hoe iny ny anjarany e. Tefy a! Ahoana ry dada? Ary inona no mahavariana an'i Lato e? An? Ah, ka mbola miresaka amin'ny olona amin'ny message aho e. Misy ilan'i dada angaha? Ah ka. Fa i Nina no vaky manontany mihitsy hoe aiza hono ny lako? Tena tsapako letsy fa tia an'lah le zanak'olona marina e! Za koa aloha mahatsapa an'izay e. Humm, fa zao ry dada a, za io manana zavatra ho ambara amin'i dada. Hoe inona ka? Hanambady e? Humm, tsy mbola zao ka. Eny e. Za variana teo iny miresaka amin'ilay vavy tamin'ny message. Olon-tiako izy e. I Ando no anarany. Ho alaiko vady izy ry dada. Eny e. Efa taonan'ny lahy nge izao aloha e. Fa mainka fa mifampizaha toetra tsara aloha e. Araka ny filazan'ny lahy teo mantsy dia hoe tena vao izao vao miaraka ko. Eny e. F'efa laniko ambony ambany ny toetrany ry dada a. Ein ka Ny momba azy indray ary aloha ahoana e? Efa nohadihadian'lah ve ny fiainany, ohatra hoe mba fototr'olona ve izany sa ahoana Ka an? eo indrindra no tiako holazaina amin'i Dada, tovovavy mampalahelo izy. Fa ahoana ry ty ry Tefy a? I Ando. Tefy, manahoana ianao? Salama tsara ka. Ary malalako. Zao salama be. Zany e! Hum. Ary manao ny fikely. Avia aty amin'i dada aloha e. Ary andeha ho aiza nareo mianaka izany? Hum, andeha hijery menabola any an-tsena any izahay. Ka raha izany aleo fa hiaraka aminareo aho e. Zany. Fa zao ry Ando a. Efa nolazaiko an'i dada ange ny fiarahantsika e. Dia tiany hono raha mba ho hitany nareo. Oh ry Tefy a! Aloha loatra ange izany e! Maika loatra ianao ka! Tsika ary nge vao herinandro no niaraka e! Ny ahy ry Ando rehefa tiako dia izay a! Na izany aza e! Sady izany hozy aho taminao herintaona ihany ny eto Madagasikara e! Dia tokony ho vita ao anatin'izay izany ny raharaha. Raha sitraky ny Ray aza dia ny faniriako hoe mba hitan'i Dada ny menaky ny antsika zandriny fy vao tena lasa tsika. Aa, sao dia mampime eo ry Tefika. Tena matotra anie za ry Ando e! Fa tsy haiko aloha izay hevitrao e! Hay, Tefy koa o! Ao re fa zay izany e! Dia i Tefy sy i Ando ve no miaraka e? Mifampitatana ery ry zareo hitako tany an-tsena. Fy amin'izany trotroin'i Tefy. Tena tsy zakako e! Nina, fa maninona ianao e? Neny, fa misy ilanao ahy ve? Saika hiantso anao hisakafo aho, fa maninona ianao no mitomany e? Nina, valio aho. Tokan'ny aiko ange ianao e! Fa misy inona? Tsy vanona ry Neny Ando a! An? Naody ny lohan'i Tefy dia ry zareo no miaraka any izao. Aa, aza misaina an'izany. Nareo sy Tefy angaha moa mbola niaraka akory e? Ka tokony ho izahay no miaraka ry Neny a! O ry Nina a! Nisiparan'ilay Ando iny. Ataon'i Tefy inona koa nefa izay vehivavy ohatran'iny e! Sady efa niteraka. I Ando mihitsy no niangolangola taminy angamba. Ssss aleo izany ho any e! Andao hitena fa vita ny sakafo. Sady vehivavy ohatran'izao ve ndry ry Nina dia hatahotra ho very anjara? Ok izay e! Ah, tsy hinana fa mazotoa Neny ka. Hay tonga nareo. Manahoana tompoko? Eh, manahoana akia a? Tonga soa aty aminay. Mipetrapetraha ary. Ka iza ry dada ilay olona nilazaiko anao e? I Ando no anarany, dia io ilay zanakay. Zanany moa izany e! Fy no anarany dia izy no dadanay ry Ando a! Faly mahafantatra tompoko. Aza asiana an'izany tompoko izany moa e! Za koa faly mahafantatra anareo e! Hein? Ka hosorana tantely ve hono sa. Eny tokoa, hosorana inona ny malalako e? Hay, nareo koa. Ok izay fa mivoara mena be izy ka. Ka andraso ary aloha hijery an-dRalisy hanatitra sakafo aty aho e! Ary aiza ny reninao? Efa maty izy ry Ando a! Vao valo taona monja aho tamin'izany. Hay ve e! Ianao izany latokana e? Hum, roalahy izay no niray tampo. Fa le zokiko any e, tsy hay hoe aiza. Maditra be izay mantsy izy. Efa roa volana izay no niarahan'i Tefy sy Anto. Ity izaho dia tsy afaky ny haninona intsony. Sady toa efa malaza be fa hivady hono dia atao ato ho ato ny raharaha. Toa tsy hanaiky an'izany ny saiko e! Tiako Tefy. Allô? Ie, efa avy any amin'ny dokotera izay sy Fy izao. Ho tsenainao angaha? Ah, mbola manao zavatra kely aho fa aleo vonjeko any an-trano nareo mianaka e! Ao amin'ny coiffure izany? Fa angaha ianao hiasa e? Hum, aza manao reraka aloha ianao. Eny e! Angaha moa ianao ela be vao ho avy ka! Tsy tokony hiara-tonga ve tsika? Oay! Tomobile! An? Allô? Allô? Oay! Tapaka ny antso fa, fa misy inona ary e? Dada! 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 Dry, fa misy inona letsy ry Tefy a? Tsy izany ry Dada fa niantso an'i Ando tamin'ny finday aho teo dia nikiaka be izy hoe nisy tôbila dia avy eo tapaka ilay antso. Loza! Sanatria ve ka voadona letsy a? Efa io nina ry Dada, ao izany Ando. Andao ary antsoina e! Manahoana nareo? Aiza i Ando e? Ao fa mbola tsy azo jerena. Mbola any amin'ny efitra fameloman'aina mantsy e. Voadona mafy izy. Fy aza maty. Ahoana tsara ry Nina a? Dia aiza ilay fiara tsy vanona nahavita an'izao? Tsy haiko e. Lasa nitsoaka. Za avy niasa anie no nahita an'i Ando sy Fy efa nitangoronan'ny olona e. Fy kely amin'izany efa tsy misy jerena intsony fa potika tanteraka. Andray. Tena loza. Tena loza letsy zany. Asa koa izay ahazo an'i Ando sanatria. Tsy manaiky an'izao kosa aho e. Izany eo ihany fa atao ahoana aloha ny filaza amin'i Ando rehefa mahatsiaro izy fa maty Fy e. Asa re e. Ah, iny misy dokotera e. Sady miantso izy izany. Mandehana aloha letsy Tefy a, ndana aloha ary e. Tefy a! Tefy! I Ando marina. Nahatsiaro aina ianao. Za eto efa very saina mihitsy. Efa ora dimy ange izay e. Hum, ary aza mbola mihetsika mafy aloha ianao fa mbola reraka anie e. Aa, aza miarina aloha a. Ary aiza Fy? Aa, aa, maka aina tsara aloha ianao e. Mbola marary ianao sisy dia samy mbola tsaboina. Ary aza be eritreritra aloha e. Izay hahasalama atao. Misy fiantraikany amin'ny sombinaintsika eo indray anie e. Zara raha tsy afaka tamin'iny loza iny izy. Fa matanjaka aloha le boay keliko ity a! Kibo mbola tsy hitioko boay kely ahoana e? Ka jerenao tsara anie e! Lahy kely io e! Eny e, tokony ho lahy tokoa aloha e! Amin'izay mba hoe mianadahy izany fy sy iza re e? Eny e, ho hita eo foana rehefa akaiky izy e! Fa misy inona ry Tefy no toa misento be ianao? Humm, tsy misento aho ka. Maka aina tsara aloha ndry e! Dia aza miresaka be intsony fa sao dia reraka eo ka. Sa hisotro rano ianao sa noana? Rano Tefy a! Ay! Rano aloha omena ahy fa mangetaheta be aho. Dia ahoana ry reto a? Ahoana amin'ny ahoana letsy a? Elah tany dia tsy hita nefa ny dokotera teo efa nilaza fa androany ange no mila aleviny fy e! Dia aiza izany no alevina? Ka izy anie tsy maintsy hoe atao an'eritra e! Fa aa aleo any amin'ny tanindrazanay e! Efa azo lazaina hoe zanak'i Tefy iny tsinona ko. Zay mihitsy ry dada a! Ka ndao ary ko! Ny dokotera anie efa nandodona teo e! Entina miala aty fotsiny ny razana dia any an-trano mandinika ny atao. Izay mihitsy e! Aleo aloha antsoiko ny fianakaviana any ambanivohitra ary e! Tokony anio dia efa voalevina ko! I Andy koa mbola marary rahateo. Ny ray marina. Lasa ve rangahy le zazavavy kely mahafatifaty. Inona ary ty e! Mahereza Tefy a! Na za koa aza anie malahelo mafy e! Tena niraiki-po be tamiko fihiny. Fa atao ahoana e! Zay ny lahatra. Nampindramantsika 3 taona izy. Tena henjana e! Fa atao ahoana no filazana izao amin'ny ando e? Fitena ny fandevenana. Any amin'ny olona tsy manan-tsiny ny sopatro no tonga. Dry indray aloha ry Ando tsy avelako ho vadin'i Tefy izany a! Ahy izy. Manomboka izao, rehefa tsy hitako ihany ny hevitra ka na ny fon'i Tefy dia tsy maintsy miroso amin'ny fanesorana an-dry aho. Fa hono ary Tefy, iza no miandry an'i Fy any? Dia efa manao ahoana izy ao? Za ange efa salama e! Hum, aza be eritreritra ianao a! Izay hahasalama anao atao. Rehefa sitrana miresaka an'izany. Ka rehefa sitrana miresaka an'izany ahoana e? Aiza ny zanako? Eh, Ando a, mitonilo ianao e. Maty omaly izy. Niniako tsy nolazaina izany satria sao hanimba ny fahasalamanao. Sady omaly koa ianao mbola reraka be dia efa nalevina izy. Potika be re ny vatany e. Ahoana tsara hoe ry Tefy? Izany ry Ando a. Maty hoe ny zanako? Ok'izay akia. Aha. Orfia. Ok'izay hoa. Fa maninona neny no loza-ndry sahady e? Ah? Noho izy ny anton'izao fiainako izao nefa lasa sahady. Orfia. Ah, hoa. Ok'izay Ando a. Orfia. Zay re ny lahatra e! Mangina moa. Tefy a! Zany a! Ok zay Ando a, ok zay. Tefy, manahoana ianao? Ary maninona eto an-tokotany eto koa? Dia efa nanahoana aloha i Ando e? Hum, ao e. Reraka be indray. Torana vao teo vao nilazako hoe maty ve? Mbola karakarain'ny dokotera ao e. Tokony mbola tsy nolazaina azy hoa. Eny e, tsy maintsy ho fantany ihany moa izany e. Alao aza dieny izao dia efa hainy. Reraka be anie ianao izany ry Tefy e. Fa ndana aloha raha hody haka aina. Aleo izy andrasako indray. Hay, aleo ary aloha hody sy hidio kely aho e. Oadray. Iny ny dokotera fa ndehana aloha makeny. Lasa dia antsoy raha misy olana e. Eny ary e. Eny fa lasa Tefy. Tsy maintsy vitaiko androany ny amin-dry ry Ando ah. Reto efa nomen'ny dokotera ireto ny fomba ampiasana ny fanafody saingy miala tsiny fa ampifandisoko. Ao ah Tefy. Ary mbola matory izy izany an. Fa naninona no nody an? Hay ve tonga dada e? Za rehefa ela no tonga tato ko. Hum, ny diso nitsotsotra kely aho e. Hum. Tsy milamina mihitsy aza ny saiko. Efa handeha aho io. Ka andraso ary aloha hijery sakafo kely dia miara-mandeha tsika sy ialahy e. Za koa efa nody aloha avy tany am-piasana fa maika hijery azy ko. Dia hono letsy, iza izany no miandry azy any ka? Nina no any. Haingana ary dada ka. Eny letsy e. Allô? Mama Ranoro? Ahin. Ahin, za tsy any ka. Nina zao miandry azy any fa efa andeha ho any aho zao. Hay ve. Any zany mihaona e. Hay ka, andao amizay letsy e. Andao ary e. Fa nisy inona indray letsy ry Tefy a? Dia tsy haiko e. Fa ahoana e? Vao natao fizahana vao teo indray fa araka ny tenin'ny dokotera dia hoe Hum, tsy dia azoko re ry dada. Fa ahoana e? Fanafody manin maninona tsy haiko mihitsy. Za koa moa no navoaka ny teoko. Efa herinandro ve letsy ry Tefiko? Hum, tena mahakivy ry dada. Eny e. Zay aloha le hoe mitsabo e. Fa elah koa ty nge ny farany harary e! Aiza ko lasa kely nihena be mihitsy elah! Aza dia alefa lavitra loatra ny eritreritra letsy ry Tefy a! Ka tsy mety re ry Dada ny saiko a! Na izany aza e! Miferinaina miaraka amin'ny ando aho. Aiza ko, na ny sakafon'i Laza tsy hohaniny. Hum! Mila mandamina saina mihitsy ialahy ka harary eo ny farany. Hum! Aza manahy amin'izany Dada e! Aleo aloha hidina kely any ambany any hijery zavatra hohanina vetivety fa noana aho izany e! Eh! Ka mandehana ary letsy a! Leo anao ary Tsito a! Tena leo! Lanilaninao amin'ny toaka fotsiny ny volako! Volanao? Ie! Hatrizay niaraka nihinana ny volako tsy nisy hoeko izao vao hoe. Ka ny anao lanianao amin'ny toaka e! Nefa tsika tsy misy fidiram-bola. Ny lokanao koa mahasorena. Indraindray vao mahazo vola. Ho aiza moa tsika izany raha lany io vola io? Calme ianao ry Anja fa tsy misy very mandeha izany eo ah! Eny ary! Dia lanio amin'ny toaka sy ny loka ny vola e! Mbola tanora hoa tsika fa aza maka lagy be amin'izany ianao. Ho antitra vetivety eo amin'io moral io ange! Sii! Aa, ary aloha ny bandy aloha ndeha hivoaka kely any ivelany any fa tsy. Ie, dia mamo tampina indray vao modia aho. Calme ianao ry Neny a! Zay fa lasa e! Dia mba mampalahelo akia antoka. Aiza akia ry Ninako efa ho roa volana dia eny amin'ny hopitaly ihany. Amin'izay tsy misy fiovana fa dia ny eo ihany no eo. Mampalahelo mihitsy izy. Hum. Raha mba fantatr'i Neny mantsy hoe izany no anton'izao a! Rariny Ando raha tsy ho salama mihitsy satria isan'andro aho mandalo eny dia rarahako fanafody ny rano sotroiny. Fa mahagaga ahy fa tsy mety maty mihitsy kala a! Efa nampifandosoko ny fanafody fa e e! Fa handeha hamangy any akia za rehefa avy eo a! Handeha ve ndry? Vao avy any ange za e! Tsy ho any aho aloha e! Hay ve e! Ka tonga dia karakarao ary ny sakafo hariva izany fa sao dia taraiky any ako. Eny re ry Neny a! Hum! Ndry! Fa inona izao no mampisento an'i Neny? Ontsa tanteraka amin'ny fiainan'i Ando aho e! Malahelo an'i Fy kely koa aho. Tena manganohano ny mason'i Neny. Manahoana nareo? Ary angaha efa hody? Oay, ay matory Ando? Salama Neny Nina e! Mbola matory Ando ka! Ndeha hody izay e! Fa efa salama izany Ando? Hum, tsara izany rehefa hody. Tsy hoe efa salama izy f'efa roa volana taty izay nge izao e! Dia aleo ho any an-trano no tohizana ny fitsaboana. An! Izany olona mivoaka any hopitaly nefa tsy sitrana izany ange ry Tify ka hafahafa e! Hum, ka efa lany aky mihitsy re ny dokotera e! Tsy azoko. Ka na za koa aza tsy mazoko. Rehefa samy tsisy fiovana ihany izy dia aleo hody. Reraka mivezivezy fotsiny. Any an-trano hita eo ihany ko. Fa inona moa izany no tena mbola aretina izao e? Ka le hozatra be dia be e! Miampy ny aretim-po tamin'ny nahafaty an'i Fy. Tena henjana aloha e! Dia mirary fahasalamana ho azy e! Za efa tena tsy mitsahatra ny mivavaka ho anareo mihitsy. Misaotra re ry Neny Nina a! Fitefy, mody tsy mahita an! Oay, Nina marina a! Tsy izany fa maika be aho fa azafady. Fa ndeha ho aiza ianao? Dia maninona mandeha tongotra? Ao ambony ao ny fiarako ka. Andeha hividy fanafody aho io. Fa nga mbola tsy salama foana i Ando e? Salama ve izy dia ho hitanao aty aho e? Ao izy mianaka ao am-pandriana ao. Tsy afa-miarina. Ny kibo nefa efa hita. Tena nahay kely mihitsy nge i Ando e! Mafy ny entiny. Mirary soa ho azy e! Fa ianao mitonia tsara ihany an! Ianao koa mantsy miferinaina be. Fa hono hoa, tefy ve hoa raha sanatria ka hoe maty i Ando dia mbola hitia sy haka vady e? Misy mantsy ny olona raha vao hoe lasa ny tena tiany dia leo fitiavana izy. Humm, ataoko ahoana moa no hoe tsy hanambady intsony raha sanatria e? Dia tsy hana-taranaka dadanay raha izany ko. Hay tokoa moa ianao lahy tokana e? Ah, roalahy izay fa ny zokiko any e. Arendrarendra ny fiainana any. Tsy azoko. Ah, aleo za no any fa aleo aloha aho handeha e. Ode! Tsy misy olona ato. Dia aiza Tefy nefa no tsy hitako tany am-piasana. Dia aiza koa ny mpanampy? Ode e! Nina ve izany? Mandrosoa fa ato aho. I Ando irery izany ny ato. Hum, androany nanararaotako ny tetiko e. Manahoana ndry ato? Efa salama? Izao e, tsy hita tsara tsy hita ratsy izao. Ary efa lehibe ny kibon-dry izany an! Ary hono hoa, aiza daholo ny olona ato? Toa tsy misy. Lasa nijery zavatra niantsena akia Tefy ah. Dada miasa. Ralisy indray lasa namangy fianakaviana any ambanivohitra. Fa hafa anie ny fijerin'i Nina anah izany e. Efa hatramin'ny nidirako hopitaly. Fa misy inona ary? Hay e! Aleo tsorina ny marina ry Ando a! Sao mantsy heverin-dry fa faly amin-dry aho. An? Fa ahoana? Naka ny fahasambarako ndry. Sao adinondry ary fa izay Steph niaraka nankao amin-dry no nahalalan-dry azy. Ndry mihevera vatana e! Noho ny fisian'io zaza ao an-kibon-dry io sisa nifikirany amin-dry. Fa raha izay ndry an! Aa! Ataony inona vehivavy totombintana ohatry ndry? Fitiavana no irahany amiko e! Dia afoizo hatreo izany e! O ry Nina a! Fa ataon-dry inona iny vazy iny e? Hamonoako an-dry ity e! Diso manelingelina loatra ndry. Nanenenako mihitsy ny nanavotako an-dry tamin'iny. Mifona akia. Fa inona ny ratsy nataoko an-dry e? Tsy misy. Aleo apetrako ity vazy ity fa miomàna ny tenda fa ho kendaiko. Ataoko mahare marary tsara ohatry ny nahazo ahy rehefa nahita anareo sy Tefy miaraka. Afaka miteny telo segondra. Nina, ahoana izao? Tefy, Monsieur Rivo. Tena tsy vanona ianao ry Nina a! Mino aho fa ianao koa no tao ambadik'ireny accident ireny. Ndehana ry dada miantso polisy a! Mifona ry reto a! Tena mifona! Tsy misy famindram-po izany eto e! Dia tsy mba mampalahelo anao ve i Andro e? Olona efa tsy afa-mihetsika io dia saika ho vonoinao ihany koa? Tefy a! Mifona aho fa diso e! Diso tia anao loatra nefa tsy mba tsapanao akory tezo mifoka. Tsapako fa tia ahy ianao e! Fa ny fitiavana ary Nina tsy azo atao an-tery a! Mifona aho Tefy a! Dia mba azo iantsoana polisy izany aho. Miniana aminao aho fa tsy hanao intsony. Hanonitra ny ratsy vitako. Tsy misy an'izany e! Tefy a! Mamelà azy re a! Efa namela an-dry Kiary Nina. Dia mitsangàna teo amin'izay. Aza manao ohatran'ireny intsony. Ho tafita ndry raha amin'ny zavatra tsara ny manana fikirizana ohatran'izao. Misaotra i Ando a! Fa mba miangavy aho aza atao fantatry Neny izao hadalako izao. Nina, toa variana be ndry. Oay, fa misy inona? Za zao no tokony hanontany hoe misy inona? Jereo nge ity ndry e! Ohatr'ireny olona nivoaha-paty ireny. Neny koa dia mahita lazaina. Hita fa zaniko. Reraky ny asa dia maka aina ko. Tsy zazakely ary Nina a! Inona mihitsy no mahazo anao ity e? A? Neny koa o! Efa hoe tsy misy. Hum! F'inona ary no nahazo an'iny? Tena tsy azoko mihitsy. Iny dia lasa nirintona any. Sa miady saina amin'ny tefy? Hum, dia mbola ho izany ihany ve sanatria e? Ah, aleo ho any izany ka. Aleo andeha hidina any amin'i Nina any ihany aloha fa tena ohatran'ny mampalahelo ahy indray ry izy ko. Nina, fa maninona ny zanako e, ha? Tsy tiako ry Neny ny fiainako a! Hitanao izany fa misy olana ianao? Ao, tantarao dia lazao amin'i Neny haingana. Hum, aleo amin'izao ihany ry Neny ka. Raha mbola izany ihany ny fanontanian'i Neny dia mandehana aloha. Nina, tsy azoko. Hum, efa mba nanaona ny fahitan'lah ny fahasalaman'i Andolo izy? Hum, tena mahakivy ry dada. Try, ga moa tsy efa nilaza ilay dokotera fa misy azo antenaina ihany ka? Hum, dia mba miezaha letsy manao izay hampandeha azy a! Efa manao an'izany angaha ry dada fa hum, kely re ny fanantenako e! Hum, andao aloha hidina any aminy tsika e! Oay! I Ando fa toa. Mianatra mitsangana aho dia mitehana amin'ny rindrina ry Tefy a! Ao ary ampiako anao e! Ary moramora akia! Aleo izay ihany ka! Reraka. Dia efa ho sitrana ianao izany a? Fa tsapako aloha dia izay e. Efa ho sitrana aho. Izany ve ry Ando? Andray marina izany hafaliako. Misaotra Tompo ô. Dia mbola ankinina aminy foana izany ny manaraka ko. Izay ange ry Andro dia efa nanary toko mihitsy e, marina e. Izany ve? Tena mahagaga ange ny fitondran'Andriamanitra e. Azafady Tefy a, mba omeo rano a. Vetivety ary aloha e. Ahay tonga Neny e. Ie. Ary mba nirava aloha ndry izany androany a. Ah, narary ary Neny dia nody fa tsy izany a. Fa narary inona indray ndry e? Fanina be aho. Efa noentin'ny mpiara-miasa tany amin'ny dokotera ka. Efa nahazo fanafody aho. Fa inona nahazo an-dry e? Sao dia. Aa, fatigue fatigue izany hono e. Nga moa izany ry miasa be e? Dia za aza gaga ko. Fa zao kia, nifanena tamin'i Monsieur Rivo aho teo. Izy marina hoa zay efa ela tsy hitako e, tsy tany am-piasana mihitsy. Dia henoy aloha e, sitrana hono i Ando. Tena faly be mihitsy aho. Ndeha hanatitra an'ireto entana ireto fotsiny aho dia ho any avy eo. Dia miomàna ndry fa hiaraka ho any tsika e! Aa, menatra. Fa menatra ahoana? Aa, dry, zavatra hafa no eritreretiko teo dia izay no voateniko. Afandao ary e! Hum, tena niova mihitsy ndry tato ho ato ka! Varimbariana, no sady lasa tsy mivoaka any ivelany any intsony rehefa tsy miasa. Atao ahoana e? Izay le enjehan'ny eritreritra. Eh! Nina! Aa! Izy mianaka marina. Andao, mandrosoa e! Manahoana ô? Eh, salama akia. Hum? Hijery an'i Ando ho azy izay e! Hay ka, andao aty ary e! Hay. Aty amin'ny efitra ambadika aty izy mantsy. Oay! Mama Noro sy Nina! Manahoana akia ndry? Efa salama? Eny tokoa. Izao efa salama be izao. Tsara akia izany a! Ary Tefy angaha tsy eo? Nanao zavatra kely izay izy e! Andraso aloha hijery dite sy mofo anareo aho a! Ah, ireo ary e! Ao, io dia mazotoa daholo. Misaotra. Ao ataovy Mama Noro a! Hay ndry koa retsiko. Ka zao e, araraotiko eto ry reto e. Tsika ireto moa izany no fianakaviana roa tonta e. Nareo no solon-kavan'i Ando. Izay tokoa. Eeh, ka i Ando ity efa salama e. Eeh, ny kibony efa enim-bolana dia nanapa-kevitra izay fa atao ato ato ny raharahan'izy roa. Izany e? Ka i Tefy efa lasa nandamina an'izay ihany ko. Tena mety izay ka! I Ando efa salama, ny vahiny koa efa ho avy. Ah, ndray! Arahabaina rankizy a! Dia mahareta hatramin'ny farany dia tongava soa ny vahiny kely. Misaotra re ry maman'i Nina. Misaotra betsaka maman'i Nina a! Arahabaina ry izy roa a! Dia mbola mamerina ny fifonana. Sao vao tsapako fa tsy azo somparana ny anjara ary tsy misy olona afaka maka ny aina afa-tsy Andriamanitra. Humm, misaotra Nina a! Dia ok izay ity ranomaso ity ka! Hajao tsara i Stefy a! Olona mahafinaritra be io. Eny akia ry Nina a! Dia le zanako e! Hendry loatra Tefy. Ah, izay lehilahy matoako tsy mahalala ny fiainana intsony io. Fiainana vaovao izany manomboka eto. Dia izao tsy misy tamingan'olona hafako. Ny zokiko aza tsy hitako. Rehefa notadiavina tao an-trano dia efa olon-kafa no tao. Mba nieritreritra ary ve izy izay ihany e? Dia mba milamina koa ve ny sainy? Dia ao an-tsainy ve izao hoe efa tsy ety intsony ilay zaza nandroahany ahy tao an-trano fa hoe izaho no namono an'i Dada sy Neny? I Ando a! Toa variana be hoa ianao e! Efa any anaty fiara daholo nge ny olona reto e! Andao andeha ko! Kay! O ry Tefy a! Dada a! Tefy! I Ando, i Ando a! Fa misy inona e? Oay! Fa, fa toa. Tena ho teraka angamba ry Tefy a! Mandàna antsoy aloha ilay dokotera sy rasazy iny. Efa nilaza izy fa antsoina rehefa hafahafa. A? Haingana moa ry Tefy a! Hay, marary aho. Hay! Andraso vetivety ary e. Haingana! Fa, fa misy inona e? Dada, e, voa teraka izy e. Ndehana aloha alaivo amin'ny fiara any le dokotera e. Le sage femme efa nandefasako message dia efa akaiky ony. Haingana ry dada. Eny ary e, vetivety ah. Ay! Ay! Tefy. Ianto a. Misaotra fa tena nanome fanomezana lehibe ho ahy ianao. Tsy azo atao ange ny misoa-bady ry Tefy e. Eny e. Mianadahy ny zanatsika. Kambana be izao. Izany e. Andriamanitra no isaorana ry Tefy a. Arahabaina indray nareo roa e. Misaotra ry Dada. Oay, maneno ny finday anao Tefy a. Vetivety ary aloha e. Fa iza le teo? Ka ry zareo any an-dafy e. Tapitra izay ilay herintaona. Afaka roa tokom-bolana eo hono aho mila tonga any fa atomboka ny contrat. Dia karakarao indray izany ny passeport-n'izy telo mianaka ko. Tsy maintsy izay izany ko. Sady fotoana hikarakarana taratasy ange izay dia lany e. Asa izao raha hoe ho zakan'izy dahy izany voyage lava be izany. Ahoana tokoa moa izany? Ao fa hangataka fanemorana kely aho e. Mba iray volana sy tapany ohatra. Eny e, ho hita eo izany. Andeha ho any an'efitra amin'izay aho fa lozako aloha nareo e. Dia maka aina tsara aloha ry Ando a. Eny ry Dada a. Izay mihitsy ka. Ary hono hoa, ary efa mba nampandrenesinareo ve Mama Ranoro sy Nina? Efa nilazako. Tena leo ary Tsito a! Laninao tamin'ny tsy misy dikany ny vola. Ianao tsy miasa, izao ety an-dalana ny niafarana. Tena leo aho. Hay, tsy ianao irery angamba izany leo izany e! Za koa leo. Leo tena leo e! Izao ny valin'ny ditrako. Valin'ny fandosirako adidy sy ny fanaovako tsinontsinona ny ray aman-dreniko. Ny ray mantsy e! Eny, tia tena aho e! Tsy tsinjoko ny ampitso sy ny ampitson'ny olona. Ssy! Aoka izay raha mbola resaka kialanina iny. Tsy efa maty izy izay e! Asa e! Tsika aza nanam-bola izao no niafarana ka vao maika fa izy. Fa maninona anefa tsika raha ohatra ka mankany amin'i dadanareo e! Dia mifona! Efa nieritreritra an'izay mihitsy aho saingy matahotra anefa anie sao dia tsy raisiny e! Ny tena marina efa nandany ny rehetra ny ahy e! Ndao re ry Tsito fa tsisy mangidy tsy andramana zany eo a! Eny e, kanefa koa nge tsika tsy manana saran-dalana amin'izany e! Nefa lavitra ihany iny lalana iny e! Aa! Diavina tongotra re ry Tsito a! Ianao koa zany? Hay, dia miomàna zany fa rahampitso toy izao tsika vao tonga any e! Ka atao ahoana moa e? Roso aloha fa izay hidonany any hidonany. Ndao aroko. Ah, misy olona letsy zany fa mba sokafy aloha. Andraso ary aloha hampatory zaza dia ho aleo jereko avy eo. Hum, avelao eo amin'ny canapé eo fotsiny aloha letsy a. Mampalahelo le olona ao. Za koa raikitra eto tsinona ko. Eny arako. Hum. Ahoana ny anareo izay? Tefy, tsy ito ihany letsy ity e. Hay ve lahy efa tonga avy any an-dafy e? Oay marina. I Tsito, fa taiza foncé e? Ary ahoana koa izao fitafy izao? Resin'ny fiainana lesy a. Ary aiza dada? Tena hifona aminy aho lesy e. Ary izy io vehivavy io? Io ny vadiko lesy e. Andraso ary aloha e. Andao mandrosoa nareo roa ary e. Dada! Fa iza letsy izao a? To, to, i, i, i Tsito zanako. Dada. Tsito? Mifona ry dada. Ah, mitsangana letsy a. Mifona e. Efa namela an'lah na mbola tsy teto aza ialahy. Ah, ary izy io? Ah, vadiko io ry dada. Ianja ny anarany. Ay, ah, endrey tsara amin'izay e. Ampy anareo angamba izao kapoka izao e. Oay, migafy sady ny an'lah. Antsoy letsy ny reniny aloha dia raiso izy dahy. Dia aiza ny reo trotoko aloha ka. Hay ve efa manambady ialahy e? Dia kambana izany ny zanakareo? Ee, ela be koa ry Ando midosy eo. Hum, efa zany midina izany isika. Manahoana nareo? Fa toa i Anja sy Tsito? Fa nga mifankahalala nareo e? Oay! Io fatorana indray Ando ry dada! Io ry reto fokoseho aloha, io aloha! Io fa mahatsiaro. Tena tsy azoko mihitsy ka! Fa fantatrareo nga i Ando e? Zandriko izy. Aha! Hay ianao izany ilay zokiny hoe nandroako azy vao hoe bevoka izy e? Ie, fa mifona e! Mifona i Anto a! Dia sanatria ve ka i Tsito ilay hoe nahabevoka azy tamin'izany? Za lesy e! Ary hono a! Mba aiza ilay zaza e? I Fy e! Efa maty folo volana lasa izay e! An? Ahoana tsara hoe? Izany e! Ka hay ve mifandray be ohatr'izao ity zavatra ity e? Nareo ry Anja sy Tsito tsy misaina mihitsy a! Ka efa mifona aho ry Dada, tena mifona aho e! Mifona koa aho Ando a! Eny e! Ho aiza moa fa zokiko foana ndry? Eny hoa! Dia zokiko foana kosa ery Tsito a! Aa! Mandehana aloha nareo midio e! Dia jereo akanjo eo izy roa ireo e! Avy eo misakafo sy miresaka tsika. Ndana mihitsy aloha. Zahay tokoa sady jereo anie ity paozinareo e! Eto aty aloha ilay zaza omena nono ry Tefy a! Aleo aloha iny amin'ny dada iny fa iny migafy be ka! Ianao koa izany? Ty ary e! Ka hi-commande sakafo ary aloha e! Tena menatra tanteraka an'i Ando ary Tsito a! Fa iza moa no tsy menatra e! Eh! Dia jereo ange sisa ny niafarantsika e! Dia jereo ry zareo! Dia le zaza! Maty! Zao nefa izy manana kambana! Zavatra tsy nampoiziko ho hita mihitsy ange izao e! Hay ve nareo roa ato e? Ie, ato izay. Azafady fa haka valizy ato aho. Ndry, fa ho aiza ianao? Manomana entana fa handeha rahampitso izay efatra mianaka. Miasa any mantsy Tefy e. Dia iray andro monja mahita an-dry ve akia izahay? Ao akia fa mihaona eo ihany tsika. Ny mahafaly ahy zao a, dia mba hitako talohan'ny nandehananay nareo. Eny e! Fa tena mbola mamerina ny fonana i Ando a! Za tokoa akia. Humm, tsy mitana alahelo aminareo aho a! Indrindra fa amin-dry akia ry Anja. Misaotra. Zokiko foana ange ndry e! Ary tsy ho veriny tsy ho mpiray tampo tsika. Misaotra e! Tantara Komada. Nifarana teo. Zokiko foana. Nosoratan'i Niako Isiji. Novelomin'i Olomihaja Nirina. Lalaina. Onjarivo. Ary Niravo. Niaraka tamin'i Faly. Sinez. Ary Le Mec. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva nanatontosa. Tantara Komada.